Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartas manabocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène. Sa haza wandrit. Manatuna omni galerie 9, Tsarlalan, box 8, na building complexe un piflou. Miss Ipure muna dolze yade andranga. Tananzi rabe tamaga machuenga. Pampana trapitai keza, chatara, tukutera, professeura, magistra. Investissez dans une valeur sûre. Uprime ma manoul chanel ni le JT. Matezatol la manoul chanel et je vais t'en azoant que si mourin d'injouam, tol ondulé, galvabac, tuil siam, amni lux refisait tiavanoaz. Matezatol ou amni fanou de nanamarch, si matez amni viden tenan rage. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alarbiru, februarie, joam propulsi, joarif, miaraba, tup plasi, tup kuvaj, tunga sunge, ato natin ni lojite, manasa nu panazan, anarakani, fampala la mbovau, acham ni faran, nge toa viaj, ijo luateni mbovau. Tanem ni fapuls fanzatu, kilometra cha atsana ni ambila le mensu, nisni fui ben ni rif duza batsirai, tam ni telura tu la kanju teu, Uta fidja antaniet hewanera ni vatumand si mananjari izy ni atoandro na ni tolakandro ni sabotsy raha ni vinavina ni sampana pamenavina ni mety toetrin'ny andro mandindona any nosy mori sy la reunion amin'izao fotoana ibatsiray na dia tsy miditra antaniet aza dia efa nandravarava tany antoerana filazana fanairana sokajy fa efatra ny ao morisy raha miloko volombosary kosa ny ao la reunion Toy ny ilay faharendrehana sambo kely tany soneran'ny vongo ny volana desambra fantatra ankehitriny fa olona telo ambin'ny folo no tazomina amponja vonjy maika fa naharotam-pahefana sy fivadiam-pitokisana no vesatra anenjehana azy ireo nanomboka ny talata teo ny asa fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra ny faritra Analamanga no miantoka ny lany amin'izany ka saina ho vita mialohan'ny fiavian'ny orana ny asa Fanavakavahana mpanao gazety ny zava-nitranga tao Tomasina Omaly ho ny cellule de crise nosakahana tsy nahazo nitri ny faritry ny serana tsambo ny mpanao gazety nandritra ny fitsidihan'ny filoham-pirenena anomboana ny fampahalalam-baovao ny alaiona Tany amin'ny 17 kilometatra Antsinanan'Ambilalemaintso nisy foiben'ilay rivotoza batsiray tamin'ny 3 ora tolakandro niakatra ho 15 kilometatra isanorany rivotra entiny izay arahana tafiotra 17 kilometatra isanora mikisaka miakandrefana somary atsimoandrefana hatrany ny fizotrany ka mahafaka 17 kilometatra isanora araka ny tatim-baovaony avy eo amin'ny sampana mpamantatra ny mety toetrin'ny andro marobe ireo faritra nahazo fampitandremana ho amin'ny fiomanana amin'ny fiavian'ny loza izay ho hitantsika ato anatin'ny tatim-baovao manaraka ity niakatra ho 15 kilometatra isanora ny rivotra entin'ny batsiray izay arahana tafiotra 17 kilometatra isanora manambana ny morontsiraka tsy nanany nosy hatrany ity rivodoza ity ary hiditra an-tanety eo anelanelan'ny vatomandry sy mananjary amin'ny asabotsy ho avy izao ho rivodoza mahery vaika hatrany batsiray amin'izay fotoana izay ka tratra 17 kilometatra isanora ny tafiotra miaraka aminy amakivaky ny afotany ary tombanana hivoaka an-dranomasina ao amin'ny lakan-dranon'ny mozambika kosa izy ny alahady 9 febroary ho avy izao araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetrin'ny andro manoloana izany dia mampiatra ny fepetra amin'ny filazana loza fanairana miloko maintso mikasika ny rivodozany ao Analanjorovo Antsinanana aloatra Mangoro Vatovavy Fitovinany Atsimo Antsinanana Analamanga Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, Amorony Mani, Matsiatrambony, Iorombe, Antalata, Mandritsara, Tsaratanana ary Taolany Aro. Entanina manokana kosa ny mponina voankasiky ny fanairana mba hanaraka akaiky ny fivoaran'ny rivodoza sy ireo toromarika omeny manam-pahefana ho fisorohana ny loza mety ho aterany. Tsy tokony andriky intsony ny mpampiasa ranomasina rehetra any amin'ny morontsiraka Antsinanana manontolo satria efa mahazo hery tanteraka ny varatra aza amin'izao nandalo tao morisy ny maraina teo ibatsiray ka tahaka izao hita amin'ny sary izao ny takaitra navelany
Bola manana fotoana no manana ny fiaviany kosa isika eto Madagasikara amin'izao. Na dia tany amin'ny 100 kilometatra mahery avaratry ny nosy Maurice aza no nisy ilay rivo-doza batsiray, ratsy dia ratsy ny toetry ny andro tao an-toerana ora mikija arahana rivotra mahery. Maro ireo fotodrafitrasa sy azo ny anjera. Filazana fanairana sokajy fahefatra no miatra any an-toerana nanomboka tamin'ny 5:00 maraina teo. Ho an'ny La Réunion kosa, tany amin'ny 100 kilometatra avaratry ny nosy no nisy ny foiben'ny batsiray ny maraina. Filazana fanairana miloko volomboasary no mitoetra any an-toerana mitsahatra ny fampianarana. Fanampanazavana eo amin'ny rindrantsary ny kasambola manana. Samy manaraka akaiky ny fizotrin'ny rivo-doza batsiray avokoa ireo sampanam-paminaviana ny mety ho toetry ny andro any amin'ireo firenena ahiana ho voakasika. Ho an'i Maurice, raha nitatitra tamin'ny 5:00 maraina, niakatra teo amin'ny sokajy fahefatra ny filazana fanairana. Tany amin'ny 70 kilometatra avaratry Maurice no nisy ny foibeny, efa nampitondra takaitra sahady satria maro ireo trano nirodana sy ny anjeran'ny hazo. Mizotra somary mianatsimo andrefana izy ary tombanana hiditra an-tanety ny arivan'ny Alarobiany. Novinavinaina ahatratra 100 metatra ny fitopatopan'ny onjan-dranomasina ka ahatondraka ireo morotsiraka iva rehetra rehefa amin'ny fotoana fiakaran'ny rano. Anakaiky an'i La Réunion amin'ny fiandohan'ny andro ny alakamisy ny rivo-doza araka ny Météo France Réunion tamin'ny 12:00 latsaka fahateliny. Hitoetra any amin'ny 50 kilometatra avaratry ny nosy izy amin'izany. Miloko volomboasary ny filazana fanairana ao La Réunion nanomboka tamin'ny 6:00 maraina, mahatratra 5:00 isanora hatramin'ny 20:00 isanora ny tafiotra arahana orana matevina manerana ny nosy. Vinavinaina hiakatra hatramin'ny 20:00 isanora hatramin'ny 15:00 isanora kosa izany ny rampitso. Efa miampy ny fampianarana ambaratonga voalohany sy faharoa ao La Réunion tsy maintsy ataon'ireo tompony andraikitry ny rano izay afeno ireo simbe andrano rehetra mialohan'ny fiavian'ny rivo-doza. Nahita ampianana isan'ireo trabony izay mipetraka tamin'ireo toerana voatokana andraisana azy ireo taorin'ny favoazana nanjony nohony ora mikija farany teo. Niena ihany koa mazava ho azy ireo toerana fandraisana trabony satria maro ireo efa nody any an-tranony avy. Eto Antananarivo sy ny manodidina no mbola ahitana trabona betsaka. Fanampanazavana iarahana amin'ny Andrilan'Andriamasy ka sambola manana. Olona misy araka amin'ny 8:17 sisa no trabona, voaterina an-dao-an-tranony ka mbola monina eny amin'ireo toerana tokana ho azy ireo hatramin'ny andro ndraika amin'ny 13 Janoary tamin'ny 5:00 araka nitatitra nivoaka ny BNGRC. Ny 7:17 amin'ireo no avy eto Analamanga ka toerana 20 nandraisana azy ireo. Ny 9:30 sisa ireo toerana fandraisana trabona nisy teto amin'ny faritra Analamanga ny andro ny voalohany volana Febroary izay nampiatrano trabona ny isa 7:77 izany hoe site d'hébergement misa 5 no efa nakatona izay sekoliny an-Kamerony ka efa nandraisana mpianatra. Trabona misa 3:78 no efa namonjy ny tokantranony. Raha araka ny antontanisana avoaka ny BNGRC hatrany dia faritra 20 no tena vomafy tamin'ny ora mikija sy fandalovany rivo-doza nahafarany teo. Ny totaly 5:75 ireo trabona tamin'izany. Vinavinainy BNGRC ho enineetsy eo ireo trabona amin'ny fandalovan'ny rivo-doza batsiray. Olona 5:50 no namony ainy atreto vokatry ny ora mikija sy fandalovany anahy. Trano miisa 7:77 no dibo-drano ary trano fonenina 8:50 no rava. Tsy mbola nisy tapa-kevitra namonjy fodiana ireo trabona mitoby eny amin'ny kianja mitafo akondrano raha ny fanazavana voaray. Misy amin'ireo trabona no mipetraka amin'ny fontanimbary nefa ny ahavondrano mbola atreny ampotope amin'izao. Na izany aza, fanao ny sasany amin'izy ireo no mijery ny toeram-ponena ny isamaraina. Manara-maso ny fivoaran'ny habetsaky ny rano nandivotra ny tanànany. Eny amin'ny faritry ny 67 hektara indray, reny mitaiza kely trabona mahery ny folo no miantrano ao Andrimasera ho fiahina ny fahasalaman'izy ireo. Fanadihadiana manokana iarahana amin'ny miaro sorodravaka sy misarazahan-jatovo. Avy amina fokontany efatra, ankorondrano an-dranomahery, tsaramasay, ankazomangandraharo ary ankorondrano andrefana
Ireo trabona mitoby eto amin'ity kianja mitafo ity. Raha nitarimarika voaray, olona maherin'ny 100 avy amina tokantrano 100 no miantrano ato. Ary tsy mbola nisy nanapa-kevitra ny iverina monjy fodiana lohatra eto. Fanaon'ny sasany amin'izy ireo kosa nefa ny mijery ny toeram-ponenany isa-maraina manara-maso ny fivoarany apetsaky ny rano nandifotra ny tananany. Zay zao iny andrano mahery ery ampovoatambary mipetraka. Dia ny mahatonga anay mbola tsy mody a, mbola misy rano ao an-trano dia ao an-tokotany mbola hatrety amin'ny vatapeny ny rano. Isa-maraina zany zay mijery hoe ritra sa ahoana dia manamboamboatra an'izay zavatra ao an-trano tanàna ao. Manala an'ilay fotaka ao an-trano sy ilay fakofako ao an-trano ao. Miala kely any ankorondrano ary eto amin'ny 70 hektara no misy antsika. Teraka tapa-bolana ny zanany faharoa no dibo-drano ny tranon-dry sarindra eny Andavamamba. Vokatry ny oran'ny kizy niseho teto an-drenivohitra tamin'ny tapaky ny volana janoary iny. Mijanona eto aloha izany izy mianaka mandra-paharitra ny rano ho fitsinjovana ny fahasalamany. Mitotaly 40 ny reno mitaiza nampiatra nona teto, saingy efa lasa nodiny ankamaroany. Isan'izany Mamosoa, efa voapirina ny entana fa manadio ny toerana sisy izy mialohan'ny alana. Efa manakaiky ny fandriana mihitsy nefa le nasiana ohatra ny akakazo kely na fandriana dia manakaiky ny fandriana mihitsy fa anakaiky ny fandriana ny rano. Dia izay no mahatonga anay hoe andao hifindra fa sao dia sepitrato miaraka amin'ny zakely sao dia mahatatana hoe ohatra ny tranonay koa ratsy ratsy dia matahotra sao dia hoe hoenjerany ilay trano na ohatrany. Dia ahoana amin'izay mahatonga anareo misafidy hoe anao amin'izay? Efa ridritra ny rano. Dia tsy manatahotra ny matahotra fa mbola misy zazakoatrany dia tsy mety. Any an-trano le zaza nefa mbola kely dia mbola mila anahy dia tsy dia izany koa ny tena nanapaha-kevitra hoe andeha ody. Tany amin'ny ANSAP filoha no nafindra teto amin'ndry masera eto ampitan'ny senam ireto renim-pianakaviany ireto. Trano fisakafoanany mpianatra atoandro ity nalalàna nandraisana trabony ity efa trandro izay. Amin'ny mahatoeram-panabeazana ny eto, misy ny lamina apetraka mba tsy hanohitohina ny fianaran'ny ankizy ny fandraisana ireo trabony. Izay aloha izany atreto tsy dia hoe mandray fepetra hoe ahoana fa nenay izany le mikarakara an'ilay sakafo maraina atoandro hariva ny tena raisinay tanteraka dia manara-maso ny olona le miditra sy mivezivezy dia mitandrina andry zareo koa izany mba hoe satria araka ny baiko namenanay hoe mba tsy hivoaboaka zareo fa hijanona tanteraka ato dia izay izany no ataonay. Manohana andry masera amin'ny fandraisana tanana ireo reny mitaizakelitra boina ny fikambanana tsara sitrapo ka miantoka ny lokan'izy ireo sy ny kojakoja ilaina andavanandro ary mamatso ronono sy kosy ho an'ny zazakely. Ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny zareo satria le toerana izany be olona be dia misy fofona be dia eo amin'ilay aretina sy ny sisa izany dia aleona tokana mihitsy ny zareo. Tao anatin'izay koa nararotanay ny mijery ny fahasalaman'izy ireo nandritry n'izao hetsika ara-tsosialy ny fikambanana izao. Araka ny toromarika nomena ny tompon'andraikitry ny sekoly, hatramin'ny sabotsy izao ny fepotoana ahafahan'ireo reny mitaizakely mijanona eto amin'n'ity toerana ity. Tsy tokony andry ny tanàna ho tondra drano izay vao anadio ho ny sekretera nasionaly ny antoko Arema. Antony mahatonga azy ireo anomana fifanahana masina ho an'izay tanàna madio izay ka anomezany fankasitrahana izay mendrika amin'ny lafiny fahadiovana. Hitondra ny anjara birikiny amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ihany koa ny tanora Arema ka hisehatra manokana amin'ny fikaziana ny tontolo iainana amin'ny faran'ity herinandro ity. Fanampanazavana. Isan'ny niteraka olana ka nahadibo-drano ny ankamaroan'ny tanàna teto an-drenivohitra ny tsy fahatomombanina ny fivarianan'ny rano. Nitondra ny anjara-birikiny amin'ny fisoroana izay fiakaran'ny rano eny amin'ny faritra ivo izay ireo tanora Arema ka niroso tamin'ny fanadiovana tatatra sy fanalana ireo fako mety anetsina ny fantsona.
Faritra maro teto Antananarivo no nanaovana ny asa fanadiovana. Isan'izany ny teny Andavamamba, Ankazomangatsimo ary Manjakaray. Dimapolo moa zahay no nandray andara teto ny fanadiovana Ankazomangatsimo. Fankasana ao anay ny fanadiovana ny tanàna zany satria mijaly ny tanàna tia Ankazomanga noho ny orana sy ny sipilonina teo. Tanora manodidina ny dimapolo isaky ny boribory tany no ahetsika amin'izao asa fanadiovana izao. Mifanindra an-dalana amin'izay, fanambeapetraky ny antokony anolotra fankasitrahana izay tanàna mendrika amin'ny fanajana ny fahadiovana. Tsy hoe tondra tanyrano izay vao tadiovana fahadiovana dia ho asiana karazana ahoana izany fifaninanana masina amin'ny kartie sasany dia ataontsika hoe isaky ny telo volana izany ny antokony no anolotra an'izay nahavita fahadiovana tsara indrindra. Dia omena vary sy tsaramaso ihany koa mba ho an'ny olona sahirana. Hitondra ny anjara-pirikiny amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ihany koa ny tanora Rema, ka hisehatra manokana amin'ny fikajiana ny tontolo iainana amin'ny faran'ity herinandro ity, efa vita rahateo ny fandavahana ireo tanin-janakazo. Manana ny fomba fijeriny ihany koa ny Rema mikasika ny tetikasa teleferika, tsy nanambara mazava hoe mitsipaka na manoana ny fametrahana ny fitaterana antarobia eto Antananarivo ny antoko, saingy mahita fa mbola betsaka ny olana eto amin'ny tany sy ny firenena. Indro ary ny fanehoan-kevitry ny sekretera nasionalin'ny antoko Rema momba izay teleferika izay. Tsy dia fantatro loatra ny momba an'izay fa raha ohatra ka ny fitondrana Rema moa izany nahazo fanampiana ohatran'ireny dia mety zavatra hafa angamba no natao fa le teleferika marina fa manana ny ilana azy ny teleferika amin'ny fieritreretana hoe tontolo iainana maitso fa betsaka koa ny olona eto amin'ny tany sy ny firenena ka tsy dia fantatro loatra moa ny antony nanaovana izay fanapa-kevitra izay fa betsaka ny zavatra hafa mety ho an'ny mpiara-berina izay azo atao. Mbola voahelingelina atreto ny fahalalan'ny mpanao gazety hita nisongadina indray izany nandritra ny fidinan'ny filoham-pirenena tao Tomasina Omaly. Heverin'ny mpikambana ao anatin'ny cellule de crise ho fanavakavana ny mpanao gazety ity tranga ity. Efa niadiana hatrany ny fahalalan'ny mpanao gazety amin'ny asany kanefa mbola toa saratsarany fotsiny ihany izany hoy ny mpikambana. Hijoro ho andriankinan'ny mpanao gazety manoloana ny tsindry mihitsy no ampitovisihan'ny cellule de crise ary efa andalana amin'ny fampijoroana ny rafitra ho ara-dalàna ireo mpanao gazety mivondrona ao anatin'izany araka ity fanadiadiana nataon'ny Irina Fanirisoa sy Dolphe Rakotoniana ity. Voatotoina tsy afaka nanatrika ny fidina ny fotony natao ny filoham-pirenena, nijery sambo nitondra ny varitsinjo sy nijery ny toerana misy ny simenitra nafarana tao Tomasina ny mpanao gazety tany an-toerana Omaly. Ny mpanao gazety nanaraka ny filoha nefa tafiditra soamantsara. Noraisin'ny mpikambana tao amin'ny cellule de crise ho isan'ny fanavakavahana avy hatrany ity zavaniseho tao Tomasina Omaly ity. Tsy ekena ny faniliky liana tao amin'ny mpanao gazety manatanteraka ny asany hoy izy ireo. Mahatsikaritra izahay famarona mankany amin'ny zavatra efa noayahiana iseho ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia eto izahay mamerina ny amin'ny hoe mananjo ny mpanao gazety rehetra tsy ankanavaka ahazo ny vaovao na avy amin'ny olom-pirenena na ihany koa amin'ny fitondrana izay misy. Tsikaritra nefa fa misy izay fanilikiliana sy fanavakavahana izay ka eto izahay dia manaitra ny tompona andraikitra manandrify an'izay mba hijery akaiky fa tsy azo ekena ny fanilihana ny mpanao gazety izay manatanteraka ny asany mitady manome vaovao ho an'ny olom-pirenena. Raha tsy aivina antony nampijoron'ny cellule de crise ny fanoerana ny fifidianana ny filohan'ny ho lavitry ny mpanao gazety izay no heverin'ireo mpanao gazety sasantsasany fajadona sy antery androany, nilaza ireo mpikambana fa mitohy hatrany ny fisian'ity rafitra ity ary andalana amin'ny fampijoroana azo ara-dalàna ny mpanao gazety ao anatiny amin'izao. Betsaka rahateo ny fototra heverina ho miabo ho an'ny mpanao gazety amperinasa
amin'ny fijoroana ity rafitra ity. Noho ny fangatahana rehetra, tanapaka ny mpanao gazety maro, nametrahana azy tia ho rafitra ara-dalàna sy mitoetra ary maharitra. Ho apetakantsika ho federasiona iombonany rehetra izy io a, ary efa andalo mpikarakarana ny antsipiriady ny fijoroana zany a ara-panjakana. Tsy mifaninana amin'ny ordre des journalistes izy io, fa mipetraka kosa ho isan'ny andro anankiray azon'ny mpanao gazety a hianteherana, azon'ny mpanao gazety hiantoroahana, azon'ny mpanao gazety hitondrana fitarainana, izarana sosokevitra, izarana vaovao ihany koa manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ho fitsinjovana an'izay izao fototry ny firenena amin'ny fahazahoana vaovao maro lafo izay. Fa indrindra indrindra rafitra tsy maintsy ajoro mba azahoany mpanao gazety antoka fa nahoana nahoana na inona na inona zava-misy a dia misy mijery a ary misy vonina hiaro mandrakariva izy ireo. Nosehivin'ireo mpanao gazety mivondrona ao amin'ny cellule de crise ihany koa fa imason'izy ireo kokoa ny fampanajana ny fahalalahan'ny asa fanaovan-gazety izay efa niadiana ny fampiarana azy da amin'ny fitondran'ny filohan'ny lavitry ny mpanao gazety teo aloha mihatra manerana ny nosy ny lalàna fa tsy ho an'ny faritra voasivana akory hoy izy ireo. Olona 13 no voatazona amponja vonjimaika momba ilay raharaha sambokely MS Francia 3 izay niaran'ny loza an-dranomasina tamin'ny volana desambra ka nahafatesan'olona maro tany Soanieran'ny Vongo. Fanarotam-pahefana sy firaisana tsy kombakomba ireo no vesatra anenjehana ireo olona voaroiroy. Raha ny fanazavan'ny mpampanolalana any feno arivo atsinanana tany antoerana rahateo no niandraiketana ny raharaham-pitsarana araka izao vaovao nateriny miaro sorodiravaka sy misy arazafin-jatovo amintsika izao. Niakatra fampanoavana ho maly talata ray febroary tao feno arivo atsinanana ny raharaha momba ilay sambokely Francia 3 izay niarandoza tany amin'ny faritry Soanieran'ny Vongo tamin'ny volana desambra. Miisa 13 no notanana amponja vonjomaika ka toy izao avy ny mombamomba azy ireo. Mpiasan'ny komunina ambanivohitra Antanambe distrikan'ny Mananaravaratra ny 3 nefatra mpiasan'ny APMF, mpiasan'ny kooperativa mpitaterana kosa ny 2. Misy olona roa ihany koa avy amin'ny sambo hafa voaroroy namindra olona maro tao amin'n'ilay sambo MS Francia 2 mpahandro ny sakafon'ny mpandeha. Vesatra nenjehana ireo olona voaroroy ny fanararota-pahefana sy ny firaisana tsikombakomba. Ny firaisana tsikombakomba zany dia nahafantatra nefa nanampy sy nanotrona, izany hoe re olona voaroroy ireo dia misy ao anatin'izy ireo nahafantatra fa tsy azo ataony mitondra olona marobe nefany a nanampy aza nataondry sasany a nanotrona azy ireo a, ka izay zany no mahavoaroroy a amin'ire olona sasany ireo anatin'ny ty raharaha ity. Raha izay ivina ny taremarika farany navoaka momby ny loza an-dranomasina iny dia ny 13% amin'ireo olona mananika ny 8% heverina ho nentin'ilay sambokely Francia 3 no efa hita. 50 ireo avotraina soamantsara ary mahery ny 80 no nodimandry. Atreto kosa mbola mitohy ny fikaroana ny tompon'ilay MS Francia 3 izay voalaza fa isan'ireo tatsamo tao anatiny nandritra ny fotoana nisehoan'ilay loza an-dranomasina. Lehilahy efatra avy eo amin'ny fokontany Ambalamanga Mahajanga no nosambonin'ny polisy pirenena voaroroy amin'ny raharaha fanendahana eny amin'ny faritry ny Bora. Nisy olona tonga nentanaina tao amin'ny biraon'ny polisy ny alin'ny alahady fo alatsinainy fa voaroba ka lasa tamin'izany ny finday sy ny vola. Olona iray hafa ihany koa no voaroba volamena tao Mahajanga be. Hita tany amin'izy efatra avokoa ireo entana voalaza ireo. Fanadihadiana nataon'ny Erico Sambatra nandrindra ny sary kosa i Kasambolamanana. Lasibatry ny fanendahana ny ampifandratrana ireo olona mitsangatsangana eny amin'ny Bora rehefa alina ny andro hoy ny tatitry ny polisim-pirenena ao Mahajanga. Ny alin'ny alahady fo alatsinainy nisy olona tonga nitaraina tao amin'ny biraon'ny polisy fa voaendaka ka lasa tamin'izany ny finday. Nisy olona nitaraina teto amin'ny komisara sentraly fa voaendaka teny amin'ny bô ka lasa tamin'izany ny finday sy vola, ary Jolay 4 no nanendaka anazy tamin'io.
Efa nanao fitehirana moa ny olona io teto aminay dia soka tsy fanadinidina. Nisy avy eo fitarainana hafa voarain'izy ireo fahaverezana volamena nanatitra ny fanendahana tao Mahajanga be ka tratehaka tamin'izany ireo rola tompon'antoka niaraka tamin'ny zavatra nangalarina. Nisy ny fandraisany tamin'ilay fanendahana teny amin'ny bor izy ireo lavo sambatra ireo araka ny fanazavana avy amin'ny polisy pirenena hatrany. Nataony ny intervention tety amin'ny komisara central ny bandrola no voasambatra tamin'io ary efa samborona moa zareo a dia tsatsa tany aminy ny rojo volamena hitantsika amin'ny sary io. Rehefa tonga taty moa ny zola natao ny fisavana sy ny fanadidiana dia nisy finday iray koa tany amin'ny zola. Rehefa natao ny fisavana an'la finday, ilay findayn'olona voaroba sy voaendaka teny amin'ny boro tsatsa tany aminy. Efa day izy ireo no voasambotra tamin'ny fotoana io tanora vao ao Ambalamanga manentana hatranony vahoaka omaly ihany koa ny polisy pirenena. Nandamoka ny fanonganam-panjakana saika niseho omaly tao Guinée-Bissau tsy niandry ela fa omaly hariva ihany dia nanao fanambarana ny filoha guineana fa efa voafeny toetra ra ary niverina ny filaminana any antoerana. Na tsy naomby aza nefa ilay fanonganam-panjakana dia olona maro no namony ihainy vokatry ny tifitra vararaka. Tsy nilaza mazava ireo mety ao ambadiky n'ilay fanonganam-panjakana iny moa ny filoha guineana nanatitra ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety fanampim-bavao. La situation est sous contrôle, c'est ce qu'elle voafeny toetra ra io no nambarany filoha guineana Umaro Sissoko Embalo fotoana vitsy taorian'ny fanonganam-panjakana saiky niseho teto Guinée-Bissau omaly talata. Raha ny nambaran'ireo nanatro maso dia nisy andiana lehilahy maromaro nirongo fitaovam-piadiana nikasa hiditra ankeriny tao amin'ny lapan'ny governemanta nandritry ny filan-kevitry ny ministra manokana izay notarin'ny filoham-pirenena guineana. Nanao tifitra vararaka ireto andiana lehilahy ireto ary olona maro no namony ainy sy naratra vokatra izany. Raha nitatitra nataonyity filoha guineana ity hatrany dia fanonganam-panjakana efa nomaniny nokasaina natao teto Guinée-Bissau omaly atoandro iny. Tsy nilaza mazava ireo mety ao ambadiky ny fanonganam-panjakana iny moa ny filoha guineana nandritry ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety saingy everina ho antony nahatonga izany ny fanapaha-kevitra noraisiny manoloana ny ady amin'ny fandroanana zava-mahadomela sy ny ady amin'ny kolikoly eto Guinée-Bissau. Matetika hitrangana krisy politika izay miafara amina fanonganam-panjakana hatrany moa ny eto Guinée-Bissau hatramina zony ny fahaleovantena tamin'ny taona 1977. Passe aussi pour une plaque tournante du trafic de cocaïne entre l'Amérique latine et l'Europe. Noraisin'ny faritra Analamanga ny asa fanamboarana ireo lahana simba eto Antananarivo renivohitra. Nanomboka omaly ny asa no tsinjaraina ho ampahany maromaro izany ary nezahana ho vita alohan'ireo andro voatondro hiavian'ny orana. Ny faritra mipasika 67 hektara iny no notsidihan'ny Andrainandriamasy Doda Rahanjaranjato androany. Miainga avy eo amin'ny rond-point manoloana ny kianja maki Andotapenaka mandalo eto amin'ny rond-point ampasika mihazo 67 hektara ampitany 30 sisenam andavamamba ary ampe filoha. Izay no akisa voalohany amin'ity asa fanamboarana ho lalana simba eto Antananarivo izay noraisany faritry Analamanga an-tanana ity. Nanomboka omaly ny asa ary ezahana ho fitahina mialoha amin'ny fiavian'ny orana izay hoentiny ilay rivotoza Batsiray, izany hoe ezahana ho vita hatramin'ny sabotsy. Hitetian-toerana ireo fiarabe sy fiaravaventy fanamboaran-dalana any faritry Analamanga. Ao anatin'ny fanalana ireo faritra simba amin'ny lalana mipiasa nandritra ny fandalovana tety dia roso mifanampenana izany ho tara avy eo. Ezahana tsy ho tapaka ny famovozana. Na izany aza dia tsy maintsy misy ny fandinigelenina kely izay efa nametra mpitantana ny faritra fialantsiny mialoha tao amin'ny pejy Facebookiny. Tao amin'ny pejy io koa no nahitana ireo lalana amboarin'ny faritra Analamanga izay fandromboana amin'ny ministerian'ny zavaventy sy ny kômina Antananarivo renivohitra. Nozaraina ho dingana roa izany. Ny dingana voalohany dia mahazo ny faritra Ankorondrano, Ivandry, Akadimbaoka Bypass, Ampasapito, Ampandrinomby, Ambodin'ny Sotry, Peoririky, Mahandroseza, Rasalama, Ambanidi ka hatrany Nosizato. Ny dingana faharoa kosa dia saika ireo lalana eny 67 hektara Ambatoroka Mboipo, Ankatso faharoa, Analakely, Besarety, Antsakaviro, Tsazotafo, Ambodivona ka hatreny Tsimbazaza sy Omi. Saika ireo lalana ahitana fahasimbana izay nampikakaika ny mponina sy naharaisana fitarainana sy antsovonjy
ho amin'ny fanamboarany. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana kosa indray renim-pianakaviana iray efa sitrana soa aman-tsara tamin'ny omamiadana ny nono na azo azy no niverina voan'ny omamiadana indray rehefa tratran'ny COVID-19. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo dia mety izy tokoa izay tranga izay satria miena ny hery fiarovana ao amin'ilay marary ka mampirisika ny fiverenan'ilay omamiadany. Mijanona ho tombany aina nefa izany hatreto satria mbola andanyny fikaroana makasika izay omamiadana sy ny COVID izay. Sonia Andrianirina sy Stefan Rakotomalala. Efa entona lasa ity renim-pianakaviana ity no voan'ny omamiadany nono ary efa sitrana soma tsara taorian'ny fitsaboana. Tratran'ny COVID-19 anefa izy tamin'ny heritaona ka niverina voan'ny omamiadany indray raha ny fanazavany. Tsy omamiadany nono intsony anefa no mahazo azy ankehitriny fa omamiadany taolana. Izay fanazaiko hoe tamin'ny taona lasa izay de nyraisin'ny dokotera an-tanana, onkôloga an-tanana de nanaony nanaraka ny traitement izay nampanoviny de efa vita soma tsara de efa vita satria fa tamin'ny taona lasa de efa sitrana soma tsara fa saingy nisy COVID de nahetsika COVID ilay omamiadana mba efa natory de zao lasa miverina zao indray. Tamin'ny taona lasa no vita ny traitement de efa entaona tatioriana zany de efa hoe sitrana tsisy ninona tsony fa nomboka tamin'ny heritaona no tratran'ny COVID de izay nahatonga an'ilay nanao analizy de nahita analizy hoe lasa miverina le izy. Vao manomboka tena hoe vao manomboka manao traitement zao efa vita zany efa natao daholo zany tamin'ny taona lasa efa nanao chimiothérapie nanao ablation efa nanao radiothérapie de efa nilamina tsara fa zay nahetsiky ny COVID zay. Tsy anontsony zao ny dokotera angamba ny tena mahalala azy fa efa tsy any amin'nyontsony zao fa efa lasa any amin'ny any amin'ny taolana. Miverina mitsaboteny indray izy noho izany. Io maraina io ny tenany no nanomboka ny radioterapia amingorana ireo sela miteraka izay omamiadana izay. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo dia mety izy tokoa izay tranga izay indrindra ho an'ireo marary efa voan'ny omamiadana ka tratran'ny COVID-19. Mijanona ho tombana ihany anefa izany hatreto satria mbola andalana ny fikaroana makasika izay omamiadana sy ny COVID-19 izay. Ny olona rehetra izay voan'ny omamiadana aloha izany dia manana risika mihoatra ny olona hafa rehetra hoe hiverina anao an'ilay omamiadana taloha iny ihany na anao omamiadana hafa. Dia ny amin'ny COVID manokana moa izany omamiadana sy ny COVID efa betsaka ny fikaroana moa izany ny andalana amin'izao fotoana izao fa mety izy tokoa izay hoe rehefa voan'ny COVID ilay marary ka misy fenany ohatra ny hery fiarovana amin'iny dia mety mampirisika ny fisiana fiverena ilay omamiadana izay fa mbola andalam-pikaroana moa izany izany. Marina, fa mitombo hatrany ireo olona voan'ny omamiadana eto Madagasikara raha ny salanisany ireo marary tonga ety anivon'ny hôpitaly. Raha ny eto amintsika manokana dia ny omamiadany nono sy ny vozon'ny tranonjaza ary ny taovam-pisefoana no betsaka mahazo ireo marary. Azo tranona soma tsara nefa ny omamiadana raha toka voatsabo ara-potoana hoy ny dokotera. Misy karazany telo ny fomba fitsaboana ny omamiadana. Misy ny chimiothérapie izay amin'ny alalana fanafody, misy kosa ny radioterapia amin'ny alalana taratra na rayon ary ny fandidiana. Ny omamiadany vozon'ny tranonjaza aloha amin'ny firenena mbola andalam-pandrosoana dia tena mbola betsaka noho ny tsy fampian'ny fitiliana ohatr'izay koa ny omamiadany nono satria any amin'ny firenena efa mandroso dia efa misy fitiliana ho atao foana amin'ny karazana fitsapana nono sy karazana mamografia izay karazana radioanono atao dia ny omamiadan'ny vozon'ny tranonjaza indray misy ilay atao hoe frottis cervico-uterin izay atao vehivavy rehetra manomboka ny 15 taona jusqu'à hatramin'ny 15 taona manao an'izay frottis izay foana isaky ny 3 taona.
de mahatonga ny antsika mbola betsaka de mbola tsy ampy ilay fitiliana atao. Amin'ny zoma 4 febroary izao no andro maneran-tany adina amin'ny homamiadana. Isy ny hetsika manokana izay atao ety amin'ny HRA, momba ireo teboka rehetra tsara ho fantatra mahakasika ny homamiadana. Isy ny fanentanana sy ny fitiliana mamempoana ny homamiadana nono ary ny vozon'ny tranonjaza. Mitohy hatrany ny fanavaozam-pitantanana ny fampianarana ambony mitarika fahavoazana ho an'ireo zatra gaboraraka sy mpanao kolokolo izany raha ny fanazavana ny antin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana aran-tsiasa omaly nandritra ny tafatafa tamin'ireo mpianatra monina eny amin'ny cité. Taorin'ny fanavaozana teny amin'ny fianarana sy fandraisana vantsim-pianarana dia iroso amin'ny digitalisation eny anivon'ny fitantanana ny cité universitaire ny fampianarana ambony isan'izany ny Université Antananarivo. Tady vaovao ny Andrainandriamasy ka sambola manana. Taorin'ny fidirana amin'ny digitalisation ho amin'ny sehatry ny fampianarana sy ny tontolon'ny fianarana ary ny resaka vantsim-pianarana teny nivon'ny Université Antananarivo dia hiditra amin'ny digitalisation ihany koa ny nivon'ny fitantanana hatramin'ny mpianatra. Niteraka tsao sy feo tena amin'ireo mpianatra monina eny amin'ny cité universitaire izany ka nahatonga azy ireo hitady fanazavana teny amin'ny Sterapia. Nalaza fa afindra amin'ny Université Antananarivo ny fitantanan'ireo tranon'ny mpianatra izay andraikitra ny sahan'ny croix teo aloha. Tsy malazany vantany amin'ny ministra ny profesora Assoumakoa Elia Beatrice fa nanazava sy nanatsidika sahady fa tsy maintsy hirosoana ny digitalisation. Tsy tokony tsika zany hoe arebireby amin'ny fanakorotanana fa ny priorité amin'ny mampianatra anareo a dia ny priorité ny mahazo ny diplôme fa tsy hoe ny priorité hoe misy fanakorotanana misy fikorotanana betsaka ho a ny mikendry an'izany ary maro ny tapaka tombontsoa sy ho foana ny tombontsoany ao anatin'izany fanaovana ny digitalisation izany. Ary misy efa lamina mifampiresahana hoe rehefa misy ny anaovan'ny ministera ny assainissement na iroso amin'izany digitalisation izany a dia tsy maintsy ampahafantarina antsika mpianatra satria misy calendrier apetraka mialoha io hoe amin'izao fotoana zao ny secteur atsy amin'izao fotoana zao ny secteur atsy a ary misy information a efa resahana amin'ny mpianatra mialoha hoe reto daholo ny zavatra ilaina amintsika tsirairay avy fa tsy hoe tonga tampoka eo fotsiny dia digitalisation izay androany dia eto nareo tsy maintsy mamaly fa misy calendrier apetraka io hoe etokatreto ny atao androany tikatra amin'itya amin'ny herinandro manaraka iny a ary zavatra ifanarana ary misy ny solotena avy ao aminareo mpianatra izay nareo ihany no anolotra anazy ataratasy mazava hoe iretony hanampy sy anaramaso averiko a hanampy sy anaramaso fa tsy hoe ny mpianatra no andidy ny fitondram-panjakana amin'izay lamina apetraka ny politika mpanjakana ho fanatsarana n'izany fitantanana ny trano fonenana izany. Digitalisation izay lalana tokana iadina mikolokoly satria nalaza ho gaboraraka ny any amin'ireo cité universitaire. Maro efa tsy mpianatra mbola monineny, misy manorona toeram-pivarotana sy bar, misy atao toerana filokana sy maro hafa. Misy amin'ireo mpitantana aza ny rehefa manao kolokolo sahady amin'ny fandraisan'ireo mpianatra hiditra amin'ny trano mpianatra vaovao efa nisy ny fanadidiana. Iarahanareo mahita angamba efa vita ny trano fonenana amin'ilay projet présidentiel leo tokony izaran'io tsika efa fantatra ary eno ny tsao rehetrarehetra mielo fa hoe efa misy volona 6 million d'ariary hatramin'ny 10 million d'ariary misy 15 million d'ariary a ny efa avansana alohan'ny mpianatra amin'ny tompony andraikitra vitsivitsy. Efa misy ny fanadihadiana atao amin'ny ministera mahakasika an'izany mba isiany fandaminana. Misy ihany koa ny fitarainana ataonareo mpianatra taratasy tonga taty tsy mipetrapotsiny amin'ny entsika eto anivon'ny ministera fa manaramaso ary manokatra fanadihadiana mahakasika an'izany fanambakana mpianatra sy fivarotana an'izany fananam-panjakana izany. Andrasan'ireo mpitantana sy mpiasan'ny croix ary ireo mpianatra monina eny amin'ny cité universitaire ihany koa ny mety ho findram-pitantanana ireo tranon'ny mpianatra ho eny amin'ny fiadidian'ny Université Antananarivo izany hoe ny fanafoanany croix. Efa betsaka rahateo ireo servisy rattaché teny nivon'ny ministera samihafa no ny foanana nitry filan-kevitry ministra tao ao. Ny voaka tamin'ny fahanginan'ny filoham-pirenen'i Rosia manoloanan'ny fandavan'ireo finana tandrefana hatranyny fitakiny ary mitoloka ny fanaovana kisarisary hitaritana any Rosia anatin'ny ady. Tsina nisy ady hevitra ny lefitra mahakasika ity fandavana ity Vladimir Poutine. Manambary Moscou fa lasibatra izy ao anatin'ny raharaha fa tsy tompon'ny fa tsy tompon-kevitra amin'ny fanafiana. Depuis plusieurs semaines,
Il avait soigneusement gardé le silence devant le flot de Tondrony Rosia utsy mirara ny fitantanana ara-pilamina ny Moscou rizareo tandrefana ary manao fanahiniana hitaritana any Rosia ao anatin'ny ady. Io no fanazavana nentin'ny Vladimir Poutine nandritra ny fionana tamin'ny Premier Ministra Hongrois tonga nanelanelana mahakasika ny krizin'ny Ukraine. Nitaky ny famitsarana hatran'ny fanitarana ny vondrona Atlantika na ny OTAN i Rosia ary ny tsy fandefasana tafy any amin'ireo firenena niditra ompikambana taoriany ny 1975 nisian'ny fifanarahana teo amin'ny rontonta. Tsy naneho koa sy Poutine fa ilevitra mahakasika ny tsy famaliana ny fangatahany. Miaramila hatramin'ny iray hetsy no efa napetraka i Rosia any amin'ny sisintany iraisana amin'ny Ukraine nandefa tafika fanampiny ihany koa any Bielorosia. Mampiakatra ny ahiahin'ny tandrefana amin'ny mety ho fanafiana ny Ukraine izany. Manambara nefa i Rosia fa tsy hisy ny fanafiana ary hita taratra amin'ny fihetsiky OTAN ho izy ireo ny porofo fa izy ireo no lasibatra ao anatin'ny raharaha fa tsy mpitafika ady. Fomba ahafahana maka ny Ukraine ankolaka kosa ho ny tandrefana ireo fangatahana ataon'ny Moscou ireo. Et refute toute exagération de la menace d'invasion russe. Mbola miakatra hatranny tany marariny COVID-19 manerana ny firenena maro, betsaka nefa ireo firenena nisafidy ny anamevana ny fepetra sakana any amin'ny taniny. Nanamafy ny teo anivon'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana fa tokony hitandrina hatranny rehetra. Antoka iray mety ampiverina tanteraka ny firongatry ny vahanaretina ny fanalefahana ny fepetra tahaka izao. Marary miisa efatra amby sivifolo sy valonjato sy roa arivo sy telo alina eo eo no ao amin'ny hôpitaly ao Frantsa tao anatin'ny efatra amby roapolo ora. Miisa sivy amby valopolo amby zato sy telo alina nefa izany eto amin'ny herinandro lasa teo. Araka izao antontany isy izao, mbola miaboatra any ny isan'ireo olona mitondra ny tsimokaretina any an-toerana. Tahaka izay ihany koa ny salanisany amin'ny firenen-kafa, firenena marobe anefa no nisafidy ny anamaivan'ireo fepetra sakana sy fisoroana ny fianakin'ny COVID-19. Isan'izany Angletera sy Danemarka. Nanomboka androany ihany koa i Frantsa no nanaisotra ny fepetra efa miperana maro samihafa na dia mbola betsaka aza nitranga vaovao. Nanomboka androany tsy voatery nanao arovava aorina intsony ny olona. Misokatra ho an'ny rehetra ihany koa ny toeram-pisakafoana, fanaovana fanatanjahantena, fanaovana hetsika ara-kolotsaina sy ny maro hafa. Tsy voatery hiasa ny tambazotra intsony ihany koa ny mpiasa. Atahorana ny fandraisana ity fanapaha-kevitra ity hony teo amin'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Antoka iray mpiakatra ny tahan'ny marary sy ny lavon'ny valan'aretina ny famelana ny rehetra alalaka araka ny fanazavana. Ananasarotra ihany koa ny fisoroana noho ny fisian'ny variant omicron izay aingam-pifindra sy mety ahazo ny rehetra. Tokony isy araka izany ny fepetra manokana horaisina mba ho fitsinjovana ny rehetra hoy ny talet jeneralin'ny OMS. Mariana fa efa namono olona hatramin'ny efatra amby dimampolo amby zato sy arivo sy fito alina seny nety sy dimy tapitrisa maneran-tany ny COVID-19 hatramin'ny volana desambra sivy ambin'ny folo sy roa arivo. Etazonia no firenena manana maty be indrindra izay mahatratra hatramin'ny enina amby dimampolo sy telonjato sy sivy alina sivivalo hetsy. Manaraka azy kosa i Brezil, fito amby enimpolo sy valo arivo sy roa alina seny nety. Avy eo i Inde, roa amby efapolo sy roanjato sy enina arivo sivy alina sefatra hetsy ary i Rosia, roa amby folo sy roa arivo sy telo alina sy telo hetsy. Izao isika dia anaraka ny vinany mety ho toetry ny andro any Rampitso Alakamisy fa telo febroary roa amby roapolo sy roa arivo. Ho an'ny faritra Diana sy ny faritra Sava ifandimbiny rahona sy ny masoandro eo anelanelan'ny telo amby roapolo degré celsius sy roa amby telopolo degré celsius ny maripana voavinavina. Ho an'ny faritra Boeny sy ny faritra Mielaky hibalika ny masoandro raha ifandimbiny rahona sy ny masoandro an'ny faritra Sofia sy ny faritra Betsiboka. Efatra amby roapolo degré celsius hatramin'ny efatra amby telopolo degré celsius ny maripana voavinavina. Ho an'ny faritra Aloatra Mangoro maloka ny andro raha hisy ny rotsakorana ho an'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. Ho ana Voatany fandimbiny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny telo ambin'ny folo degré celsius ny maripana ambany indrindra, telopolo degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra.
Oan ifatra amorun manisy ny fatra matsiatra ambony hifandimby ny raona sy ny masoandro ra ibalika ny masoandro an'ny fatra iorombe sy ny fatra atsimatsinanana omaloka kosa ny andro an'ny fatra vatovavy sy ny fatra fitovinany ary farany ho an'ny fatra menabe hifandimby ny raona sy ny masoandro ra ibalika ny masoandro an'ny fatra atsimandrefana sy ny fatra androy ary ny fatra anosy Ny farana hatreo tompoko lasy tompoko vavy ny logite tamin'ity alina ity mankasitraka anao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany manome fotoananao indray ny ekipan'ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny rampitso felo matompoko Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais varcha semana bocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène. Sa haza wandrilich. Manatuna omni galerie 9, Tsarlalan, box 8, na building complexe Ampiflou. Matezatol, la manoul chanao, irouentana azoant, kasi mourendinja waman, tolondulé, galvabak, tuil siam. Amin'ny loko sy refizay tiavanao azy. Mateza Toll ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Misy ipurimina dôly zay aleandranga tanantsy rabe tamaga matsoanga mpampianatra petraikefa satara dokotera profesera magistra investissez dans une valeur sûre Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT